ho atolotra ho anao indray ireo lohateny vaovaontsika amin'ny ity anio ity no tanterahina nanomboka ny maraina teo tao amin'ny tranobe ny kolontsaina ny fampahafantarana sy fampatsahivana ny andraikitry ny parlementaire eo amin'ny tontolo ny fampianarana anomboka rahampitso alarby any fitsarana ny laza adina ho an'ny afanadina-panjakana baccalauréat eo amin'ny tontolo ny fahasalamana mitondra fampatsahivana amin'ireo fepetra tsy maintsy ho raisy ny fiara-pitatitr'olona rehetra manoloana ny fisia ny valana retina pesta ny eo anivon'ny ATT eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena azady farany Luka Modric irakiraka ampovoan'ny Real de Madrid sy ny Croatie no mpilalao miendrika indrindra tamin'ny taona 2024 raha ny fanazavana nataon'ny FIFA. Ny mpanao gazety Aldora Kotorlala no hitondra amintsika ny antsipirin'ireo vaovao ireo. Talata fa 5 volana septambra taona 2024 manolotra ny araba ho antsika rehetra izay manaraka any amin'ny ity atoandro ity atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao no iarako aminao koa manasana ampanajana mba anjoy ny vaovaontsika hatramin'ny farany raha toka eo ampisakafoanana ianao amin'izao ora izao dia mirahara ianao zao tomana ny ekipa rehetra eto amin'ny radio telenakay. Makasika indrindra ny journée de parlement eto ataptanana ny Mahajanga no anokafantsika ny fotoana amin'ity anio ity misy ny varavarana misokatra eny amin'ny tranobe ny kolontsain'ny Mahajanga ampifantarina manokana ny andraikitra san'ireo parlemanta malagasy ahitana ny anteny merandolona sy ny anteny meram-pirenena maharitra 2 andro moa ity varavarana misokatra eny amin'ny tranobe ny kolontsain'ny Mahajanga ity fanampanazavana. Ny anteny mera manakaiky ny olo-pirenena io no lohahevitra noraisina nandritra ny fionan'ireo parlemanta malagasy amin'ny vahoaka ny Mahajanga ato amin'ny tranobe ny kolontsain'ny Mahajanga anio talata fa 5 sy rahampitso alarobia fa 4 volana septambra 2024 hitondrany fanazavana mandritra io 2 andro io amin'ny fionany amin'ny vahoaka ny Mahajanga ny makasika ny asan'ny parlemanta malagasy. Afangaro ny vahoaka ary na ny mpanao politika manana afangaro azy satria ny parlemanta nge fanaovandalana ny tena fototrasany ary manara-maso ny asan'ny mpanatanteraka fa zany zavatra zany tsy fantany vahoaka fa raha vao misy zavatra takiany vahoaka dia any amin'ny parlemanta izy no mitaky na dia asan'ny mpanatanteraka ka izany zavatra zany ampahafantarana amin'izay mba hahafahan'ny vahoaka mametraka tsara hoe inona marina moa no andrasana amin'reto parlementaire reto ary inona marina tokoa moa ny tena ataony ary inona no andrandray ny vahoaka aminazy tsy isan-taona raha tokony ho izy satria araky ny fantatsika nge ny parlemanta mivory roa isan-taona raha ny fivoriana ara-potoana ka raha tokony ho izy aorianany fivoriana hiatrehana an'le fivoriana ray faharoa tokony isy fionana amin'ny vahoaka manao taritra any amin'ny vahoaka amin'ny zavabita ary mangala hevitry ny vahoaka amin'ny zavatra zay ho atao. Ny fifidianana nge raha ny échéance électorale ny jerena hoe fempotoana iasan'ny filoham-pirenena 5 taona vao manomboka nge ny fotoam-piasana ny filoham-pirenena zay lany dia tokony efa vonona vahoaka amin'le fifidianana manaraka ka dikan'izany ny vahoaka tsirairay dia samby tompona ndraikitra amin'ny hoavin'le firenena amin'ny hoaviny satria izay no anentanana hoe hatrany amin'ny fanombohana fanaovana ny liste électorale sy mbola anentanana hoe tongava mifidy mba fandraisanao anjara amin'ny fampanosoana sy ny raharam-pirenena satria raha tsy tonga mifidy ianao dia tsy tokony mahazo manao fanakanana zany raha tokony izy satria nanedidinao ary tsy vitanao zay zany no anentanana ny vahoaka hoe tongava mifidy anatanteraka ny adidy amin'ny firenena. Marine fa ny parlemanta malagasy dia ahitana ny anteny merandolona sy ny anteny meram-pirenena. Arak'izany dia misy ny adihevitra andraisan'ny mpianatry ny université anjara eo amin'ny tranobe ny kolontsaina ny raisina manokana ny lohahevitra eto makasika ny fanafoanana na tsy ireo parlemanta malagasy ireo.
araka izany dia misokatra ny fampifantarana izany parlemanta malagasy eny amin'ny tranobe ny kolotsainy mahajanga izay manoloana izay hatrany dia misy ny fanontaniana napetraka tamin'ny olotsotra izay nanatrika nyity famelabelarana ity ny fahafantarana ny andraikitra izany parlemanta malagasy izany tsy hevina trano fa misy ny antenemerandolona sy ny antenemeram-pirenena ahitana ireo solombavambahoaka ao anatin'ny parlemanta. Samy manana ny fijery ny olo-pirenena malagasy raha nametra-panontaniana makasika ny fahitany ny parlemanta malagasy sy ny asan'izy ireo. Raha ny fahafantarako ny asan'izany parlementaire rotota zany dia tokony mitondra marina ny tena feom-bahoaka ny etaetam-bahoaka miainga dia bazy nefa ny hatramin'izay efa hoantitra ihany aty zany tao anatin'ny 7-10 taona zay mbola tsy nahita mihitsy zany hoe parlementaire na antenemeran'ny olona na antenemeram-pirenena mba namory vahoaka na hoe mba niresaka ny tafatafata amin'ny vahoaka zay aloha zavatra hitako aloha zany ohatrany hafahafa voalohany koa ny resaka ifampiresahana zany mazana dia amin'ny teny vazaha daholo zany tsy mba afaka miady ve ireo parlementaire ireo satria maro ny gasy angamba toko hoe pourcentage maromaro tsy dia afaka loatra amin'izany teny vazaha zany eo koa zany tokony isy hetsika mafy ataon'le parlementaire satria raha tsy mahay ny teninao ianao manazava amin'ny teny ataon'ny olona ahoana na fantatra ary ny zavatra tokony isy koa dia tokony ao anatin'izany parlementaire zany dia tokony tsisy fizarazarana hoe na antoko io na kolafilafy fa tokony rehefa parlementaire zany dia iray ho an'ny vahoaka malagasy iray manontolo ka tsy fantatra raha mifanaraka tsara aloha re parlementaire zany koa aloha efa mety hoe tsy ao anatin'ny fandrosoana zany fa tokony ezahany zay zany tena fahitako azy ary misy fitenena hoe aleo ny tara tsy misy nefany ohatra ny tara ihany le varavara mivelatra ny parlementaire satria efa ho tapitra amin'ny mandat fa kaikaiky ny fifarana zany zay zany voaantso ny vahoaka anao ny famelabelana tsy haintsony zay tena marina tompoko dia tsy nisy parlementaire manakaiky mivoaka zany eto fa rehefa tonga ny fifidianana zay parlementaire vao tonga manakaiky mivoaka mizara vola mizara manararoatra ny fahantrany vahoaka zay ny fahitako azy fa tsy misy ny parlementaire manakaiky vahoaka zany satria tsy mbola nisy parlementaire namory vahoaka. Azony rehetra atao ny mitsidika eny amin'ny tranobe ny kolotsainy mahajanga fa misy ny fampiratiana ampifantarina ny andraikitra ireo parlemanta malagasy ireo. Lafombaovao makasika ny fahasalamana kosa indray efa nampita teto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao fa hita soritra indray ny valana aretina peste amin'ny distrika vitsivitsy eto Madagasikara rehefa nisy moa ny namoiny ainy tamin'izay aretina peste izay. Ho antsika eto Mahajanga manokana dia efa manomboka sady ny fepetra iarovana sy iadina amin'izany valana aretina peste izany ka nisy ny fivoriana nataony tompon'andraikitra izay misahana ny fifamoivoizana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Teo ny solotenam-paritry ny ministera ny fitaterana eo ihany koa ireo mpamily eny amin'ny gare routière Aranta misy ny fepetra ho raisina araka izany iadina amin'ny fahatongavany ity valana aretina peste ity eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga Anise Rasmandimby. Tokony ho hisy ny fanadiovana fahobe atao eny amin'ny tobim-piantsonana ampitomboina ny fotoana anatanterahana izany isan'andro andrarahana fanafody iadina amin'ny voalavo sy bibikely ny eny an-toerana. Ho an'ireo fiara fitateram-bahoaka samy hanamarina raha mbola manan-kery ny attestation de désinsectisation ny fiara ary hanatona any amin'ny tompon'andraikitra izay mikarakara izany raha efa lany andro na tsy mbola manana mihitsy izany taratasy izany ny fiara. Ho an'ireo mpamily fiara kosa indray tokony hanadio tsara ny fiara mialohan'ny andehanana. Ho an'ireo mpandeha tokony hitandrina mandrakariva ny fahadiovana. Tsy tokony hitondra mpandeha ireo fiara fitateram-bahoaka raha tsy manana ny taratasy ara-dalàna isan'izany ny attestation de désinsectisation. Ireo mpivarotra tapakila kosa indray tokony ameno tsara ny anarana sy ny mombamomba mpandeha tsirairay ao anatin'ny manifold. Ampilaza ny tompon'andraikitra avy hatrany raha mahita trangan-javatra hafahafa. Ho an'ny mpandeha fiara fitateram-bahoaka mba hitandro mandrakariva ny fahadiovana any anatin'ny tobim-piantsonana sy any anatin'ireo fiara ary hanatona tobim-pahasalamana raha mahatsiaro tena ho tsy metimety. Nandray an'ireo fanapahan-kevitra ireo ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fitateram-bahoaka sy ny famantarana ny toetrandro eto Madagasikara miaraka amin'ny ATT amin'izao fotoana efa isi ny valanaretina peste eto Madagasikara izao no sady ao anatin'ny fotoam-pialan-tsasatra lehibe ihany koa isika eto Madagasikara ka betsaka ireo olona izay mivezivezy mampiasa ny tobim-piantsonana sy ireo fiara fitateram-bahoaka ireo amin'izao fotoana izao.
ho avy raha teo ny GMJ Mada andiany fahasivy izay atao eto Mahajanga. Mahakasika ny ady amin'ny valana retina PST-trany efa nandray ny andraikiny avy hatrany ireo tompon'andraikitra eny amin'ny toby fiantsonana nasionaly Aranta efa nisy ny fandrarana fanafody teny amin'ity toby fiantsonana nasionaly ity sitraka rarin-jatovy no teny an-toerana. Efa miroso amin'ny fanatanterahana ny fandrarahana DDT ny eo anivon'ny fiara-pitatitra eo anivon'ny zotra nasionaly amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana azo noho ny fiverenany ilay valana retina peste eto Madagasikara no antony nanaovana izany indray. Malohana izay indrindra dia mampatsiahy ireo fitaovana mpitatitr'olona rehetra eto tampon-tanànany Mahajanga ny tompon'andraikitra eto an-toerana mba samy hanatanteraka ny azy fa hisy ny fizavana izay atao atoato. Misy fotoana izao moa hitantsika ny araka ny lazain'ny ministère fahasalamana misy toerana zany efa nahitana ny retina peste iny tsy afaka tsy misy any isan-taona ka nisy fanarahana zany ho antsika satria tourné national efa manao ka eto dia miangady antsika rehetra coopérative satria efa misy coopérative telo alohany dia efa nakany amin'ny démarche efa manao DDT ka miantso antsika rehetra zay fiara pitatitra ny bus zany ny bajaj zany ny taxi zany zay fiara fitaterana rehetrarehetra zany mba fiarovatsika ny mba tsy tiran'izay miarovaatiamantsika dia lavelantsika rehetra zany mba hanatanteraka fanaovana zay DDT zay fa tapitra moa fotoana satria ray volana zany no tsy maintsy mois d'octobre aty ka zay fiara tsy navita an'izay tsy maintsisy zany ny fisakana atoato miaraka ny démarche miaraka ny tamin'ny ka manetana antsika rehetrarehetra zany mba karakara anao an'izay DDT zay zany ny fiara tapitra eto zany. Raha tsy aivina dia eny amin'ny BMS no hanatanterahana izay fitifirana DDT ady amin'ny fitartahany valana retina peste izay raha ho antsika eto Mahajanga. Marina fa mbola tsy ahitana io valana retina io eto amintsika fa kosa ilaina ny fisorohana mialoha. Lafim-baovao mahakasika ny fanadinana baccalauréat kosa anomboka avy hatrany ny fitsarana ireo taratasy-panadinana ny mpampianatra rehetra atao anatin'ny faritany Mahajanga manomboka rampitso alarobia efa nisy araka izany ny fivoriana natao ny tompon'andraikitra Isatsokajina amin'ity fitsarana ny fanadinana baccalauréat ity teny amin'ny lycée Philibert Sirana Mahajanga ny maraina teo fanampanazavana iarantsika amin'ny sitraka rarin-jatovy. Anomboka rampitso alarobia fa 9 ny volana septambra ny fitsarana ny lazahadana ho an'ny valim-panadinana baccalauréat tamin'ity taom-pianarana 17/2024 ity raha ho antsika eto atampon-tanàna ny Mahajanga. Ny maraina teo ireo tompon'andraikitra no nanatanteraka fivoriana ny arahana tamin'ny solotena ny ministera ny fampianarana ambony ny université ny Mahajanga ary ireo mpampianatra hitsara ny lazahadana andamina sy ampatsiahy ireo fepetra rehetra tokony sy tsy maintsy arahana mandritra ny fitsarana izay lazahadana izay. Fivoriana nataon'ny tompon'andraikitra ao amin'ny direction office de baccalauréat Mahajanga sy ny solotena avy any amin'ny ministera ny fanavelam-pirenena ary ny solotena avy any amin'ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-tsiasa niaraka tamin'ireo mpitsara fanadinana rehetra eto Mahajanga mba mipetrahana ny fepetra tokony raisina amin'izany fitsarana ny baccalauréat zany ko dia ambara fa manomboka rapitso talata ny fanombohan'ny fitsarana ny fanadinana baccalauréat eto Mahajanga. Ny tena marihana dia nisy candidat teo amin'ny enseignement général dia misy roa amby enimpolo sy 304 alina ny nisan'ny candidat eto Mahajanga ankoatran'ny amin'ny lycée technique zany ka dia misy manantentsika fanao ny asa nitsakasa davandreo mpitsara reo ary dia samy mahafantatra ny andraikitra tandrifiny aritsara avy mba antotoso ampahamarinana zany fitsarana ny baccalauréat eto Mahajanga zany. Eo amin'ny afaka ray volana eo taoriana preuve no mivoaka ny valim-panadinana kanefa io arakaraky ny fitsarana ihany sy ny saisie dia misy manantentsika fa ataona afaka ray volana eo angamba dia ivoaka ny valim-panadinana eto Mahajanga. Raha tsy aivina dia misy 7/100 ireo mpiadana nanao ny fanadinam-panjakana baccalauréat ho antsika ato anatin'ny faritany ny Mahajanga tamin'ity taona ity izay nahitana fiakarany teo amin'ny 2.05 isan-jato teo izany raha oharina tamin'ny taona lasa ho an'ny bacca teknika sy ny bacca en général izay antota anisa izay.
izay mahakasika niny fa mbola manohy ny fanadinana baccalauréat izay kosa ireo mpiadina manaraka ny sampam-pifanana ara-teknika amin'izao fotoana izao mandritra ity herinandro ity ohajantsika hoe mahakasika an'izay fa hoarantsika manaraka izao kosa ireo vaovao misongadina an-gazety nivoaka anio talata fa 20 ny volana septambra taona 2024. Ireo vaovao misongadina an-gazety nivoaka anio talata fa 20 ny volana septambra 2024. Ny gazety ny Akony Madagasikara avy hatrany no anomboantsika izany. Lohateny mibaribary lehibe amin'ity gazety ity: fitsapakevitry ny mpifidy nataony FES, fanambaniana kandida sy fanakorontanana. Ao amin'ny pejy 7 no anaranaon'izay. Fako eto Andrenivohitra, tsy vonina anadio raha tsy misy ny peste. Ao amin'ny pejy 4 no anorata ny mpanoratra an'izany. Lalao olimpika ho an'ny tanora, manana solotena 4 mianada i Madagasikara. Pejy 5 no anaranao ny andinindiny rehetra. Ny gazety Tsihatra indray, fitsipitondratena n'ireo kandida, tsara fa mandringy, ahitana ny sary ny CFM eo amin'ny lohateny lehibe. Amin'ny pejy 7 amin'ity gazety ity no anorata ny mpanoratra ny fanadihadiana rehetra. Makasika ny famatsian-drano kosa, Ministra Roland Ravatomanga miraviravy tanana amin'ny olona ny rano. Vaovao veninivo ny orinasa Jirama, nanolotra kontera ho an'ny Jirama ny Association des Amis de Vatovavy. Anoizatsika ny vaovao an-gazety dia ny Les Citoyens, sondage présidentiel vers l'exacerbation des tensions. Mametra-panontaniana ity gazety ity ao amin'ny pejy 7 makasika ireo fitsapakevim-bahoaka atao eny amin'ny tambajotsa tserasera eny. Lafim-baovao makasika ny valana retina peste itondran ny gazety Les Citoyens fanadihadiana ihany koa ny ady atao amin'ny peste. Ao amin'ny pejy 2 no anorata ny mpanoratra izany. Ny gazety La Dépêche kosa miresaka hatrany ny fifidianana amin'ity taona ity présidentielle, Rakotoarson exige une élection contre le vent et marée. Ao amin'ny pejy 7 no itondrana ny fanadihadiana rehetra. Makasika ny famatrian-jiro kosa avy eo amin'ny orinasa Jirama, 3 alina ny isan'ny compteur ho apetaka amin'ity taona ity. Fahafatesan'olona tany Andraikiby, roa mpikambana ao amin'ny STK Tanjombato no maty an-drano. Pejy 1 no anaranao izay vaovao izay. La Gazette de la Grande Île kosa no anoizatsika ny vaovao: campagne électorale, vendeur de mensonges. Ahitana ny sary n'ireo kandida maromaro amin'ity fifidianana filoham-pirenena ity. Pejy 7 no anaranao ny latsoratra rehetra. Makasika ny aretina peste kosa, peste, pleine de saison de transmission. Pejy 7 hatrany no anorata ny mpanoratra an'izany. Gazety Les Nouvelles kosa, report des élections, Jean-Éric Rakotoarson clôt le débat. Pejy 7 no itondra ny mpanao gazety ny fanadihadiana rehetra. Lafim-baovao makasika ny fifidianana trany, Béatrice Atala appel au calme. Pejy 40 no ahitanaon'izany ao amin'ny gazety Les Nouvelles. Anoizatsika azy ny gazety L'Express de Madagascar. Lohateny lehibe makasika ny viditsolika, carburant, la vérité des prix en stand-by. Pejy 7 no itondrany ny mpanao gazety ny fanadihadiana rehetra. Mbola resan'ny gazety koa eto makasika ny fanadiovana atao Andrenivohitra iadina amin'ny aretina peste. Ny gazety Taratra no amaranantsika ireo vaovao nisongadina an-gazety anio: tovolahy roa ny aramaty tao Andrakiby, nakasary kanjo ny bolisatra. Fifaninanana atsara ny endrika mambika, hiatrika famaranana ireo misy Analamanga. Vaovao avy any Toamasina, maty voatifitra ilay mpandrarà, lasa ny vola 700 tapitrisa ariary.
Vaovao makasika ny fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona 2024 ity no anoisantsika ny fotoana. Nisy ny fitsidiam-paritra nataony kandida laharana faefatra amin'ny telopolo, Pasteur Mayol Christian André omaly tany Vakinankaratra moa no nanaovana izany fitsidiam-paritra izany. Manoloana izay hatrany dia nisy ihany koa ny fitsidiam-paritra voalohany nataony kandida laharana 12 Andriamatoa Rajaonarimampianina ka tany Manoro no nanaovany izany fitsidiam-paritra izany. Miaraka ho arantsika ireo fanadihadiana roa ireo. Kandida fa efatra amin'ny telopolo i Mayol André Christian amin'ny fifidianana filoham-pirenena tanterahana eto Madagasikara. Nitsitika ny tapitanana ny Antsirabe ny fatry ny Vakinankaratra ity kandida fa efatra amin'ny telopolo ity ny andro ny lahady lasa teo iny. Nanambara ny tetikasa amin'ny maha kandida ao fidiana filoham-pirenena azy. Mialatiny aminareo vazaha fa ny orinasareo hoe toroboroko tsisy orinasa gasy na raiza mba mandefa pitehanareo daholo fa manomboka na tongavantsika ao ny orinasa gasy ndray mandroso ny asa tanana gasy ndray no alefatsika. Dia za koa mampitana anareo karana mangalagalatra ny taniny gasy sy sinoa sy vazaha maka ny taniny gasy akerindreo. Fa raha tonga eo za averinareo amin'ny gasy io tany mio fa ifakahitsika. Ny mpampianatra no mampalahelo indrindra amin'ny mpiasam-panjakana rehetra. Fa ny tsy andikany mpampianatra dia efa tonga nanatona anahy mitondra ny problème sy ny orana rehetrarehetra. Ka ireo mpampianatra ireo rehefa tonga ny fotoana maretirety an'ireo dia omeny fanjakana trano maimaipo ny ipetrahany daholo. Mampalahelo mahazo président fototany karaha maverangasa 20 000 dia tsy voaloha mandritra ny herintaona. Fa amin'ny andro tongavany eo ny président fototany zay lanin'ny vahoaka dia fonctionnaire koa ary dia mandray retraite ihany koa rehefa tonga ny voana za dia milaza amintsika fa rehefa tsy mahavita ny tenina tao izay mpitondra fivavahana tsy mahavany olona eto mitsangana atsika aongany ary za tsy miandry ahongana fa tonga dia miana rehefa tsy vitako ny zavatra ny teneniko. Pasteur Mayol mbola tsy olona fa mbola mono. Efa nitoy ny fitetezam-paritra nataony kandida Mayol ary mbola itoy izany araky ny nambarany. Nitsitika ny mponina tao Manoro ny kandida nirotsaka ho fidiana filoham-pirenena laharana 12 Rajaonarimampianina. I Manoro no tanàna voalohany nitsidiany taoriny ny fametraha-pialany mahafiloham-pirenena azy. Atamin'ity indra mitoraka ity no nanoloran'ny omby, angadin'omby, masomboly milanja 700 kilao sy ny fitotombary ho an'ny fikambanam-behivavy tao Manoro. Amin'ny maha kandida azy nilaza i Rajaonarimampianina laharana 12 ao amin'ny bulletin tokany ny zava-bitany nandritra ny fitondrany ny Repoblika ny Madagasikara. Fara iakatra eo ambony ringa Rajaonarimampianina poalory foana hatramin'izay hatramin'ny avy top klasy top vavy. Miady ho anareo izy tahaka ny manao boksa marina ny fampandrosoana firenena. Ny adversaire dia tokana ihany ny fantrana. Misy mbola tsy nanomboka sy nanao akory dia efa milaza aminao vao vita amin'ny vetivety mandanga ireny. Zany angeny natoganay nametraka an'ireny vaty sy nakonany ireny izay tena mipakany amin'ny reny sy ny zaza. Zany angeny no natoganay nizara an'ireny kit scolaire ireny mba nanan'ny ankizy malagasy fitaovana entin'ny mianatra mba hanala fahasahiranana anao reny, hanala fahasahiranana ny firenena. Apetrao ambony latabatra izay nataony ny hafa dia andao hifandrefy isika. Raha samy milaza hoe zao ny tia natao, zao ny nofinofinay, samy mahay an'izany top klasy top vavy fa ny antsika ny asa vita no andrefeso izay zavatra mbola azontsika atao. Tsy natao ohatra ny faninana angentsika matoa samy aly. Zany mba lazaiko anao zany matoky ny zavatra vitatsika araka fiteninareo tanora hoe matoky valera isika ka vonina ny faninana amin'ny retraretra top klasy top vavy. Ny filoham-pirenena
dia efa nampiseho anao izany fanarandalana izany, na teo amin'izay nilatsana, na teo amin'izay mankandida azy ka tsy maintsy miala tsy natavatra an'izany filoham-pirenena satria fanarandalana zany ary zany nilaina aminao teo klasy tokoa. Mitohy manomboka atreto ny fiteteza-paritra ataon'ity filoham-pirenena teo aloha era Rajaonarimampianina izay mitondra ny laharana 12 anambara ny vina ny fisandratana 340 izay efa natomboka amin'izao fotoana izao. Hoajantsika makasika an'izay fa makasika ny raharaha izay fanolana ny KB8M sy ny mpanentana ara-pahasalamana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga dia misy ny fanazavana noenty ny talem-paritra misana ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny. Makasika izany rehetra izany teo amin'ny micro ny Anise Rasmandimby. Noazavany talem-paritra ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny tamin'ireo mpanentana ara-pahasalamana ny mikasika n'ilay fanomezana azo ny fikambanam-behivavy KB8M avy tamin'ny vadiny filoham-pirenena teo aloha Voangy Rajaonarimampianina izay nalaina tany Antananarivo tamin'ny 24 ny volana Aogositra teo. Nandritra ny fihaonana izay naharitra adiny ray sasany niaraka tamin'ny talem-paritra ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny sy ny médecin inspecteur eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany niaraka tamin'ireo mpanentana ara-pahasalamana ireo teny amin'ny efitrano fivoriana sampandrara-paritra ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny no nanaovana azy io tamin'ny sabotsy 12 ny volana septambra teo. Nisy tokoa tsy fahazahoan-kevitra ka nazavazavaina teo hoe avy aiza ny fanasana na tonga ny KB8M tonga tany dia nanahoana no agent communautaire ny faritra Analamanga ihany no tonga tany dia dinidiniky ny mpianakavy moa zany nataotao rehefa nazava tamin'zareo ny zavatra rehetra dia ny entanina ihany zareo makasika izany koa hoe ny toizan'ny fiaraha-miasa trany eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana satria tsy adinotsika fa efa ela misy tena ampolo taona maro fa misy 20 taona mahery reo agent communautaire tsika ireo ny asa efa fantatry ny fiarahamonina na vomandona miditra anaty lakory dia efa haindreo. Nanaiky ny fandaminana ireo mpanentana ara-pahasalamana ka mitohy indray ny fiaraha-miasa eo amin'ny sampandrara-paritra ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny amin'ireo hetsika maro izay ifandimby atsoatsy. Tsy mijery fotsiny an'ireo lay asenay ireo zahay atao amin'ny fahasalamana fa hitady vahaolana mba hahafahana mampirisika ny zareo andrainjara bebe koa satria zanakatsika no any anivon'ny fiarahamonina raha vavintsika ny any anivon'ny fiarahamonina anaovantsika andreo asa miresaka ny fahasalamana ireo dia araka ny efa voalaza teo moa no ny fahafanampo teo amin'zareo dia nisy fotoana mihitsy ary zareo hoe alao ary zay tsy hijanona amin'ilay fiaraha-miasa amin'ny fahasalamana nefa noho nylay fifampidiniana fifampiresahana dia tapaka ary firavoravona moa zany ho anay mpiasan'ny fahasalamana satria nanaiky ny fanazavana izay nomenay ry zareo resy lahatra ry zareo fa tsy avy aty aminay ny seholy ny olana fa zahay koa mba anisany olona nantsoina dia tonga tany dia tapaka tao zany fa hoe toy ny fiaraha-miasa ary hoatsaraina bebe koa ary entanina reo lay ONG na ny fitondram-panjakana ihany koa mba hijery akaika andreo lay agent communautaire izay miasa manao ny aintso zavatra eny anivon'ny fiarahamonina. Hitafa amin'ny mpanao gazety ny fikambanam-behivavy KB8M amin'ny alarobia fa 24 ny volana septambra izao hisy ny fampafantarana sy ny fanazavana mikasika ny fanomezana azo avy tamin'ny vadiny filoham-pirenena malagasy teo aloha io. Hoajantsika makasika an'izay fa lafim-baovao makasika ny baolina kitra iraisam-pirenena kosa avy eo nivo ny FIFA na fédération ny iraisam-pirenena ny baolina kitra mivoaka ankehitriny ny mpilalao mendrika indrindra taorian'ny fanatanterana ny Ligue des Champions sy ny Coupe du Monde tamin'ity taona 24 ity ka ilay irakiraka eo anivo ny ekipa-pirenena Croatie sy ao amin'ny Real de Madrid i Luka Modric no nahazo izany amboara izany mivoaka niaraka tamin'izay ihany koa ny any mpanazahatra mendrika ny mpiandry tsatoby mendrika indrindra tamin'ity taona 24 ity orantsika ny fanampanazavana. I Luka Modric ekipa-pirenena Croate irakiraka ao amin'ny Real de Madrid no voaositra ho mpilalao mendrika indrindra amin'ity taona 24 ity eo nivon'ny FIFA na fédération ny iraisam-pirenena ny baolina kitra. Eo amin'ny vehivavy kosa
dia lasa nilay teratany breziliana Marta Vieira da Silva ny amboarany mpilalao miendrika indrindra. Ny mpanazatra frantsay Didier Deschamps no nazo ny laram-boninahitra ho mpanazatra miendrika indrindra tamin'ity taona 2024 ity. Izy izay mpanazatra nitondra ny ekipa pirenena frantsay teo anivy ny Coupe du Monde 2024 izay natao tany Rosia ka izy ireo ihany no nibata ny amboara tamin'izany. Efa mpilalao tao amin'ny ekipa pirenena frantsay Didier Deschamps tany amin'ny taona 2017. Ny mpanazatra ny ekipa vehivavy kosa dia lasa ny Renal Pedros, teratany frantsay, mpanazatra ny ekipa ny Olympique Lyonnais. Mpianatra toby miendrika indrindra tamin'ity taona ity i Thibaut Courtois, 24 taona monja, teratany Belge, milalao ao amin'ny Real de Madrid ankehitriny. I Mohamed Salah, teratany Egyptian, milalao ao amin'ny ekipa ny Liverpool no nampidy baolina tsara indrindra raha ny safidy nataony FIFA. Tsy ny mpilalao ihany teto no voasafidy sy nahazo ny amboara fa ireo mpanohana na ny supporter ihany koa. Ny mpanohana ny ekipa pirenena Peroa nifantatra fa nitondra ny ambiansa tsara indrindra nandritra ny fijerena baolina teny amin'ny kianja tamin'ny mondial 2024 teo iny. Omaly alatsinainy 17 ny volana septambra 2024 no namoahany ny FIFA ireo vokatra rehetra ireo tao Londres, renivohitra ny firenena Anglisy. Lafomba makasika ny Miss Boeny taona 2024 kosa indray nisy ny famvondronana ireo folo mirahavavy izay mandray anjara amin'ity Miss Boeny ity omaly alatsinainy ka nomena azy ireo tamin'izany ny torohevitra sy ny paikady rehetra ahafahana mibata ny amboara amin'izany Miss Boeny taona 2024 izany. Nanaraka izany akaiky Anise Rasmandimby. Folo mirahavavy ny isan'ireo tafiakatra amin'ny dingana famaranana eo amin'ny Miss Boeny 2024 nomena toromarika ireo farany izay tafiakatra amin'ny ity dingana famaranana ity tamin'ny alatsinainy fa 14 ny volana septambra teo tao amin'ny bureau ny office party ny fizahantany eto Boeny. Tonga tao ihany koa ny ray aman-drenin'izy ireo nanotrona ny zanany. Namela belatra tamin'ireo ray aman-dreny sy ireo ankizy ireo ny lalàna sy ny tanjona zay anaovana an'ity fifaninanana ity manoloana ny fifidianana ny élection Miss Madagascar zany amin'ny volana Desambra ho avy zao. Ny fitsinganan'ireo ankizy ireo zany natafakatra amin'ny dingana famaranana dia voalohany indrindra zany manaraka ny norme zay efa napetraka anay zany dia teo ihany koa zany fijerevana ny niveau d'intelligence n'izy ireo zany dia teo ihany koa zany ny fahaizany sy ny fahasahiny zany hiatrika setra zany satria tamin'ity amin'ny toraka ty zany matoa zany eo daholo reo marobe zay mivondrona ao amin'ny comité d'organisation io dia natao ambony dia ambony tokoa zany ny lentany ankizy ho alefa ny solitenany Mahajanga any Antananarivo amin'ny niveau national izany. Ny fifaninanana Miss Boeny 2024 12 ny isan'izy ireo tamin'ny voalohany. Ny alahady fa 13 ny volana septambra teo no nanaovana ny dingana manasadalana. Ny etsika famaranana kosa dia atao amin'ny zoma fa 19 ny volana septambra izao. Raha natao moa zany ny sivana voalohany tato amin'ny office de tourisme tamin'ity herinandro lasa teo tao moa ny tsy ampy alavana satria mitaky alavana mihitsy zany Miss zany satria ireo moa mety andeha raha voasafidy moa andeha andray anjara mifaninanana Miss Monde ka tsy maintsy olona somary lavalava ihany no safidintsika amin'izany. Zava-baovao zany izy teto Mahajanga satria tsy mbola nisy an'izay zany fananana misy teto fa mba manana tsara ny ankizy zany dia mivondrona amin'ny toerana anankiray zany zareo hisitaka kely dia any zany mba hisiny fahaizany zareo zany vivre en communauté zay satria rehefa tonga any Antananarivo hiaraka amin'ilay faritra 12 zareo dia mamena koa zany manana andro zareo sahady satria somary mafimafy ny fifaninanana any Antananarivo
dia tsy maintsy homanina amena formation ampianarina amin'ny teny frantsay, ampianarina momba ny communication, ampianarina ny fahaiza-miaina rehetrarehetra, ampianarina momba ny démarche sy ny fahaizany mikolokolo vatana sy ny zay atsara-tarehy zay. Asiana manager zany na coach zany miaraka amin'izy ireo hatrany Antananarivo satria fantatra antsika zany hatramin'izay fa saika mandeha rery foana zany ny ankizintsika rehefa tonga any nefa ny fatra rehetrarehetra misy mpanaraka foana miay an'izy ireo amin'ny conseil majinijinika amin'ny fankahirezana mamany olana majinijinika sur place zany ho any izay tafiakatra amin'ity misy boeny 724 ity no isolo tena ny faritry boeny amin'ny volana desambra izao hiatrika ny misy Madagasikara izay atao ao Andrenivohitra. Fa hoarantsika manaraka izao kosa ny vaovao misongadina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Mba ho famahanan'olana iraisam-pirenena tahaka ny efa misy ao Syrie sy Iran amin'izao fotoana izao ny hariva ny alatsinainy 24 septambra lasa teo ireo filoha roa lehibe Donald Trump filoha-pirenena Amerikanina sy Emmanuel Macron filoha-pirenena Frantsay dia nanatanteraka fivoriana lehibe tao New York nandritra ny adiny ray. Nafana ny adihevitra izay niompana tamin'ny famahanan'olana iraisam-pirenena. Fantatra ho iny rotonta fa misy ny fampiasana fitaovam-piadiana mahery vaika toy ny bomba nukleary ao Iran no antony olana misy eo amin'ny Iran sy Syrie ary izany ihany koa ny mahatonga adiady misy eto sy eroa. Nanapa-kevitra ny filoha Frantsay Emmanuel Macron fa hijery fotony ny zava-misy any Iran ary andraindraikitra ny fampiasany Iran ireo fitaovam-piadiana mahery vaika. Na misy aza hoy ny rotonta ny tsy fitovian-kevitra eo amin'ny États-Unis sy Frantsa dia tsy maintsy mandray ny vahaolana sy ny marimaritra iraisana manoloana ny olana iraisam-pirenena. Manoloana izany tapaka tamin'ny fivoriana nataon'ny roa lehibe fa foanana avokoa ny fampiororona misy eto amin'izao tontolo izao ary atomboka amin'ny Iran Syrie izany. Isy ihany koa ny fanakalozana ara-barotra atao mba hifandraisan'ny firenena rehetra maneran-tany. Noho ny fanapa-kevitra nataon'ny mpikambana ao amin'ny OPEP ny alatsinainy teo dia niakatra raiky amin'ny $20 mahery ny barikan-tsolika ary azahoana tombony 2.3 isan-jato izany. Na dia teo aza ny fampihenam-bidy nataon'i Donald Trump kanefa tsy nahasakana ny fikambanana OPEP izany satria ny tanjona dia anatratra ny ahavony tamin'ny taona 2014. Manandanja ny fomba fiasan'ny OPEP mila mahavokatra maromaro satria mety ho hisy disadisa amin'ny Amerikanina ny fanondrana voka-tsolika avy any Iran isaky ny faha-efatra ny volana Novambra. Namaly Trump fa hiombona ao amin'ny OPEP ary nilaza fa tsy maintsy mamokatra bebe kokoa amin'izao fotoana izao. Fa ny Arabia Saodita kosa dia tsy liana amin'ny fitomboan'ny vokatra hoy Ken Morse. Tale panatanteraka ao amin'ny foiben'ny fikambanana famokarana angovo. Nanaitra ny filohan'ny Amerikanina izany ary matahotra amin'ity fiakaram-bidy-tsolika ity izy satria efa herinandro vitsy sisa dia higadona ny fifidianana. Les pays membres de l'OPEP. Tapitra ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika teto amin'ny radio tele nakay tamin'ity andro ny talata fa 5 ny volana septambra taona 2024 mankasitraka tsika rehetra naraka ny any sy nijerentra amin'ny farany misaotra ny namana mpanao gazety sy ny teknisianina ao ambadika ao ihany koa ny karoka sy nampita ireny vaovao rehetra ireny mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tombo.